Fa na i colonel Faneva manao be, manao ino, menace à gauche à droite eto, tsy misy olo tsy arina meso toy, tsy misy olo etoa hitsiry jonono na havorinao olo abiaby amin'ny malaso tosa olo ambanivohitsy any. Tsy maharesy lahatsy olo zao laha tsy hay hoe ino raha misy io, ino raha tianao hatao. Aboaho aloha raha tianao hatao, fa tsy hoe anao démonstration de force manahaky raha nataondrozy, anao sevandrozy secret ndreo any aboaky etoa, himenacevan'le gasy, himenacevan'le tafika, himenaceva qui que ce soit, de manao démonstration de force hoe mana 30 000 olo zao. Raha ambarako colonel Faneva, za tsy miditsy amy problème-nao. Problème-nao mako lafa zahoako no raha miboaky eo sy reny commentaire anao ny hitako reny, de misy olo mandrangitsy anatin'ny réseaux sociaux ato, mamparitaky vaovao tsy marina, de mampeloko anao satria hanimba ny zonao sy hanimba ny zondreo tafika miaraka aminao. Fa zahay aloha tsy haiko olo, fa zao PDG Andry Biahary mbo tsy nahita décret aho ro mbo tsy nahita taratasy hoe ho foanany gendarmerie pirenena, ary mbo tsy misy gouvernement nitsanga eo. Ny serment aza voandroany vo natao, ny investiture voandroany vo natao, mbo tsy nisy décret nitsanga eo. Laha fijerevako raha hitako amy réseaux sociaux ato, hitako amy télé, de miara-miasa ny miaramila sy ny gendarme sy ny polisy. Fa raha iha misy nanolo an'zay vaovao zay anao zay mahatonga mbo tsy niteny mahakasika olo aby, fa miteny ino zao, tsy niteny. Ary laha ho resay resaky olo ambany volo any, 30 000 personnes ty olo ambany volo aminay any haiko, olo aminay any natao vazaha. Vazaha manko lafa nareo misy grade io, ka lafa nareo misy grade io mivola hoe mivoria nareo vahoaky fa hanao raha roy tsika, mivoria nareo vahoaky. Lafa menaseva tolo ambany vohitsy farany mavaka na olo misy sérum apotatsy sérum iny mamonjy fivoria io any, satria matahotsy vazaha tolo ambany vohitsy. Tsy raha vitany hoe hifanao raha manahaka an'izao ro hahasoa raha toy. Ia hitantena tia tanindraza, miady amin'ny fandriampahalemana, mandamina tanàna zany, image noho qualité-nao zany raha lay ro hatsarao le kalitao anananao hoe colonel Faneva. Rehefa niditsy Menabe ao, madio Menabe, milamina ny mpandritany. Gardeo zay rahalahy, tazomo tsara. Raha misy tsy mbo tsy ampy, ampeo, satria tsika mila mametsaky tantara amin'ny fiainantsika ho an'ny taranakitsika fa raha mandimitsika. Iha avao raha niteny hoe nareo tsy miasa ho an'ny mpitondra fandrakana fa miasa ho an'ny vahoaka. Ka raha reny démonstration de force nataonao reny, raha olo reny resinao lahatsy fa hoe hinoanao le resaka amin'ny réseaux sociaux ato fa hoe halanareo gendarme, de ko zay zany le vahoaka iasanao, fa avao miteny an'izay hoe miasa ho an'ny vahoaka. Le vahoaka reto zany hampialinao amin'ny vahoaka roy zay, le fanompoa vahoaka hampifamonoa vahoaka io. Nampirodany Rajoely io any ka vahoaka io vonoa. Ny raha hitany amin'ny réseaux sociaux ato na ny lehibe nareo gendarme raha miteny hoe ireo nohoapefy, ireo namono olo tsy ara-jariny, handalo codis, handalo fitsarana, enquête, ka vo mipoaky raha amin'ny réseau ato, de fa iny tsika handeha hitroatsy. Tsika io baba, tsika io neny, samy nihosorany menaky, samy nihosorany reniny menaky, na iha sivily, na iha manamboninahitsy, na iha mana grady, na iha bakaia bakaia. Matotsika ao samy nipoitsy etoy, nahita masoandro atoy, tsy nataony kilemaina na kilemaina ao za mbo tsy hainao ty famono azy hoe atao akory ty hamonoako antoy la tsy Zanahary mamono azy, fa tsy hoe manakopikopy aho de zao mahery, mana basy aho de zao mahery, mana réseaux sociaux aho de zao mahery. Olo aby io samy mana ty aventurany, mana expérience de vie-ny. Fa ny raha resaha eto, ny tanindraza, ny ho avy, ny faramandimby, ny firenena. Ho limbasin'ireo taranatsika. Zay raha resaha eto. Itodihako ary ampoliko ndraiky tsika am réseaux sociaux ato. Lafa tsika hamoaky safa ato, hamoaky resaka ato, mangalà renseignement tsara. Fa laha ohatsy nitolomanao nanaovanao influenceur ato, nanovanao sonneur d'alerte ato, na nanangonanao olo handeha hitolona ato, na hitolona an-dalabeny, hilanao seza, va te faire enculer. Besta boady ndraiky fianakavianao. Fa laha nitolomanao eto fa fantatsao mijaly ny gasy. Mikorosofahana Madagascar. Tsy manjary fitantana. Laha zay nitolomanao eto, tsika ensemble jusqu'à la fin, jusqu'à hatambotsy ny tantara ty. Serment vo natao tam maray, fianiana vo natao tam maray. Mbo tsy ampy na 24 heures tsika fa efa nahasaha eto fanasavagny. Manahaky ranabavy Cynthia zao le hany. Il y a une heure i mikorakoraky Siteny mitady place tsy mila Siteny à gauche à droite ino à gauche exemple zaho tsy hoe mi contre ty raha volaniny fa exemple ambarako hoe amintsika influenceur parce que io raha voa mafana. Peo! 45 minutes après i avao nanasahasaha ny teny olo mafy etoa tsy manjary iny i avao koa nivola ah niantso ahy olo iny eh, tsika tsy misy stress. Imaginez-vous moa Cynthia hoe le olo manaraka anao ao 300 400 mily personnes manaraka anao am réseaux sociaux ato. Nino tokoa satria olo marina mpamoaky vaovao marina Cynthia. Nitroatro olo reo niakatra andalabe na nanao raha am Siteny any. Henteo espace na 45 47 minutes nanovanao video ny après 45 47 minutes iha mimpoly ndray koa fa Siteny resaka aminao fa Siteny tsy hilitsy am gouvernement ao. Raha manahaka an'io manimba raha io. Bitsika iaby, tolona tsika iaby, nangalan'i Rajoely sy ny forongony. Laha mbo mafy, manahaka ahy, tolona ko mbo tsy vita. Tsy haiko nareo, nareo fa mila place, mila seza, fa omena anareo ny seza, omena an'i Rakoto ny seza, omena an'i Rabe ny seza. Fa laha hialy place, hila place am am gouvernement na amin'ny ino ao ty nitolomantsika etoa na iha Madagascar ao, na iha influenceur, na iha ia ia. Va te faire enculer besta boada iaby iaby izy laha izay ty raha nitoloma etoa. Et je vous encule jusqu'au profond de votre cul. Mbo tsy ampy na 24 heures tsika fa iny tsika efa nahasaha koa. Olo ny On va aller où là? On va aller où? Fa mandrombo koa zao ry Rajoely any. Ah, reo fa mialy valalankaro koa reo fa mifampitipatipaky. Et c'est pas comme ça. Là iha leader zany. Lava aloha iny Rajoely a. Samia mandamy ny andraikitsiny. Iza no mahalala ny fananana, iza no nanabotry fanana, dia iza mahalala ny fananana? Mila ampangalana fanjakana io a, fanjakana mi-saisisse azy, atao miditra am kitabolam-panjakana io a, ampisondroty ny bourse ny mpianatra fa ny mpianatra no tena nihetsika tamin'io a, ampiakary ny mpiasa rehetra rehetra na io mpanjakana na io olon-tsotra. Mandeha ny sosialim-bahoaka, mila mihena ny vidim-piainana, mila velo jiro sy rano. Satria fananan'olo reo tsy hanaondranoza anaty jet privé tsy nandesinoza hélicoptère ao à Madagascar ao fananareo. Reo ro ialiantsika nanjay hoe manakory ty azahoantsika azy. Laha tsy mamoaka an'io ministre ny fitsarana, laha tsy mamoaka an'io ny domaine, laha tsy manaha ministre ny fananantany, laha izay ro raha ilantsika koa henany zao hoe mila mimpoly am vahoaky volan'ny vahoaky io. Satria tsika hiatsy krizy, ho avy raha iaby iaby toy. Hitanareo fanambarany international sy mbaombao iaby io. Ka vao miboaka raha toy, ao zao misy raha lahiko rezay iaby. Niforitsy avao nareo tanaty bodofotsy ao. I lavo maty voay tia te ravaky vangy aby nareo fa ah mila dialecte ah, mila dialogue eh, mila taia nareo tam fotoan'androny. Aravano ceci, aravano cela, tout ça c'est de conneries dans la tête. Raha mila ar ar miaraka aboaky ny vavantsika ty androany io. Monsieur le Président, natokisanay anao ary niaraha-dianay aminao ary nanenkeranay anao, ovao ny rafitra mitantana ny firenena. Ovao ny lalàmpanorenana. Ataovo faritra mizaka tena. De ressource amizay aia sosialintsika. Manao akory fa ho avy koa zao asara ho avy litsaky ho avy ino. Ino ty vahaolana? Ny karama mpiasam-panjakana etsy andaniny, ny bourse ny mpianatsa eto andraniny, ny fanodinana an'ity société ity ity Madagascar ty. Io c'est pas une entreprise. Ry Rajoelina nanao entreprise an'io fa io tsy entreprise. Ary tiako ho hainareo iaby, ho re lava sofinareo iaby iaby anatin'ny réseaux sociaux toy ato, na influenceur eh, na olon-tsotra eh, na iha manamboninahitsy na iha ino, na tiantsika na tsy tiantsika, tsika na manao zay, zahay tsy mila dinezoro. Tsy raha zaza niboaky baka aman-day eny nomaly handay firenena. Tsy raha zaza mana master tovo niboaky nomaly baka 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 amin'ny université eny hahay hanao négociation internationale, hanana expérience ny fitondrana firenena hialiana amin'ity crise ity. Fa io ndraiky haintsika hoe io ny namana, io ny tsy farifary. Fa hoe ah zay no mila quelle expérience io? Tsy haiko fa raha hitako amin'ny tany mivoatsy toy etoy, la iha manesy CV handeha hila asa, Rambeso ny filahatiavanao asa ao nametraky CV iha ka ihiny iha manao entretien, vita entretien nao iny, iha tsy tonga de mahazo CDI zao iha, hoe contrat indefinitif. Fa iha mahazo CDD, 3 mois, test nao ony, anteha hoe izy ka ia ty fahaizanao. Laha iny mitombo 3 mois mandeha 6 mois koa mety amindrozy fanajanao lera, fanajanao asa, fanisianao hasiny ty asanao, olo mahay ha competent anatiny ao. Zay vao mahazo CDI. Ka tsy entreprise na société i Madagascar, natao ry Rajoely sy ry Ravatomanga société io entreprise ndreo fianakavia. Fa io tsy société fa firenena no resaha eto. Mila olo manan-tsaikefa tsika. Mila olo mahay tsika. Tiarovo fa Madagascar enany io, lahy resaky société zay fa niresaka an'izay aho, Madagascar androany io mitovy amy entreprise nikatona. Ka lafa mikatoka entreprise io, ho voha. Mitady drala, mitady vatan'olo fa mitady mahay. Mitady drala, mitady materiely, mitady olo mahay. Satria mety hitrosa amin'ny banky eny, laha ohatsy ka banky ho resaha, hoe société ro resaha. Afaky mitrosa amin'ny banky eny satria efa mana expérience société-nao. Mety hahazo fitrosa e. Fa lafa mahazo fitrosa iny, mahazo vola e, tsy raha hanaovanao revy amin'ny boite de nuit any vola ao, fa hampiasanao. Dikan'izay hila materiely iha. Lafa mana materiely iha manan-drala, dra materiely toy azonao lafa misy drala. Fa lafa mana mana materiely iha, mana-drala iha, mila olo competent koa iha mahay, manana expérience hitantana société-nao. Fa matoa société-nao nikatona, dikan'izay le nitantana tao tsy nahay. Mpitantana tao nangalatra. Mpitantana tao mety nanao barofo. Ka laha tianao handeha firenena io, ny fitadiavam-bola aloha ilantsika aia. Tsika manana an'izany a Madagascar ao. Fe tsika manam-bola a Madagascar ao, volamena, harena an-kibon-tany aby aby io, tsy handeha vola ty, tsy hanao ino ino vola ty. Laha toy avao ho hanintsika maraintsy hariva, lany. Mila materiely tsika. Materiely io tsika am Madagascar ao mbo tsy nanamboatsy. Tsika mana Madagascar ao tsy manao usine. Tsika Madagascar ao mbo manafatsy. Ka laha manandrala afaky hivily materiely fe olombelo tsy robot Rajoelina handeha hivola am international toy am tanà iaby iaby toy hoe zahay mila materiely. Laha drala ny azonao toy na vilinao fanana toy ro hataonao direct ho laninao materiely toy atoa. Dika izay iha mbo hihily avao société nao. Ka nareo mitete zahay tsy mila dinezoro, zahay tsy mila orgakanty. Ka manino moa lafa nareo niafaky diplôme nana BEPC, nana bac, bakao nana master, bakao nana ino aby aby io, manino nareo laha volaninareo babanareo zay fa tsy mila baba sasa zay fa mahay. Fe manino tsika mbo manontany conseil am baba noho neny fa volofotsy iareo fa goekantsy io laha tsika hanao raha. Nefa tsika anie mana diplôme carton le mitovy am trano toy. Io tsy maintsy fa ia tsy maintsy mila olo za-draharaha. Ia tsy maintsy mila olo ka manana capacité d'écoute ary mana capacité de négociation au niveau international. Tsy resaky nasionaly lafa tsika hanao raha. Nasionaly tsika zao hamoaky vokatsika, hi-traiter vokatsika tsy reo tsika. Mety ho vitantsika hanao an'ireo tonga de export fa tsy atao brut miboaky brut io avao. Fe havarotsinao aia io? Havangongonao Madagascar ao hany gasy io ao fa tsy avadiky vola hampiody ny firenenao. Ilaina zay olo zay. Ka ze olo bakao miboaky bakao tsy mety aminareo, ze olo bakao miboaky bakao manao akory aminareo, ze. Volano babanareo ndraiky reninareo anadahin-dreninareo ndraiky valinareo mahay raha io hampilira am gouvernemanta ao iaby. Fa nareo nialogna i firenenao ary nareo mahihitsy. Maro zavatra azo raisy tanana eo. Ze nanao tsara alaha tahaky ny tsara nataony. Ze nanao ratsy poubelle ratsy nataony. Ka laha mbo ilaina olo rey, laha tsy tiatsika ho mpahay poste clé, mba ataovo anilanao ao hatanao fangalà fahihira. Fa tsy zaza madany ronono ambava baka anaty tron-dreniny aroy direct koa de hampitsanganinao zaho ministre, zaho praiministre. Fa zaho mana diplôme baka amin'ny université eroy. Vous parlez de quoi là? Vous parlez de lapin ou quoi? Ah zahay Gen Z io, zahay influenceur andafy atoy io, zahay ka zahay mila poste io. Mila poste hanao ino? Ino experience nao? Ino fahaizanao? Mba diniho toe-tsay toy ka atao amin'ny ravimbody any. Diniho soa tseky. Ary lafa hamoaky resaka amin'ny réseaux sociaux toy etoa aho, hamarino soa. Raha olo tsy ankaikinao, milà numéro iha antsoy olo. Antoneo olo. Na olo ankaikiny any namanao teneno. Mihazakazaka fotoa io. 18 mois, 24 mois ananan'ny transition io, laha tsika hifanendrinendriky etoa avao, tsy raha hisy raha handeha eo, tsy ho avy amin'ny fifidiana zao any tsika. Na izany referendum hilatsaka zao tsy ho avy amizao any tsika. Même pas 48 heures ry zalahy. Fa ino nareo? Zahay ro mendrika am place io ao. Zahay mais place eh, tsy mety aminay aloha omenareo place rety. Mais attends. Ialako tsiny amty rasazy, amty dokotera. Tsy no hanao fahaizan-drasazy zao ka nana diplôme karaha dokotera nefa manasa vodiny, mandidy vodiny ny nataony. Ohabola aminay ny raha io. Fa tsy hoe fanaratia asan'olo fa asa farany tsara ao satria mamelo antsika. Mirengirengy mana diplôme zao ka diplôme rasazy io ka i mana diplôme hainy ka mandidy vody ty asany. Nataontsika raha iaby iaby nialan'i Rajoely ndraiky forongony eo, tsy hanatsara firenena antsika ro ataontsika fa ze olo miboaka eo tsy tianao. Ze olo miboaka eo tsy mety aminao. Alaivo liste nareo mianakavy baka am babanao, dadabenao ndraiky endribenao ndraiky fianakavianareo iaby iaby, ataovo liste, asio dossier, aterero am président Mickaël eny. Sao afapo iha, ho afapo nareo, ho afapo tsika. Même pas 48 heures zalahy fa etoa tsika efa fandravoravo resaka etoa. Etoa tsika efa hifanao ino ino etoa. Antsakatsika iaby resaka. Tsy hainareo olo mandefa message aminareo hoe olon'i Rajoely va io, olo Ravatomanga va io. Tsy hainareo olo mandeha manome vaovao nareo hoe vaovao maropotsy ve io? Mbole olo adversaire tsika ve io? Igny nareo fa manasahasaha olo atoa, igny nareo fa manoso-potaka atoa, igny nareo fa manao ino atoa. N'ino n'ino raha ho volanintsika, ze raha ho volany vavantsika toy, firenena io mila olo mahay, mila olo mana traikefa, ary mila olo patriotisme, olo tia tanindraza. Fa tsy raha varotsy gargotte eroy raha io andala vato eroy ka ah composé toy composé composé vanay atoa toy de composé composé avao lafa tsatsy masoandro am vitrine ao composé composé eo mahavay le maha intoxication io Rajoely mahay azy tsatsy intoxication io tsika mianakavy. Zaho mahita raha iaby iaby io, zaho mahita raha iaby iaby io, laha lahateny nandesin'ny président nandroany, premier discours-ny devant tout le monde iaby iaby nandroany iny, maharesy lahatsy ahy aloha, ary avy amle raha takitsika. Laha ty fanitiako azy, amiko manokana zaho tsy mahay raha toy. Fa nareo mahay raha toy fa maro critique nareo ao. Nareo avao mialà Rajoely, mialà Rajoely, mialà Rajoely sy ny forongony. Ino miala Rajoely sy ny forongony? Kay ondy nareo miala eo, mialà Rajoely sy ny forongony io tahapilirinareo babanareo ndraiky reninareo ndraiky anambavinareo ndraiky anadahinareo ndraiky fianakavianareo ray manontolo. Laha tsika hoe fanasavanga etoa, zaho tsy raha hanao asa royal fa teneninao indraiky anovanao hadalahadala indraiky atoa de mitsikimitsy de tsy mivola sasy. PDG Andry Biahary toy. Laha any Europe atoy le hitsikitsihiko. Laha Madagascar any zaho ho avy. Zaho tsy hanao vavivava fahatany io. Mifanajà, manadihadia soa, mangalà tsirony soa zay vao miteny tena hoe toy ty raha azoko marim-potsy, toy raha marina, ino resahan-tena. Kô olo mahihitsy iha, kô olo intellectuaux iha, kô olo niady ho an'ny firenena, ho an'ny tanindraza. Mangalà soa tse ventin-draha. Fa tsy mivola henany io de hamaray koa mivola ah tsy marina raikay raha iny fa eh valeola hanao ino tsika toy io koa ia. Olo iaby io samy mana ty interet-ny fa raha ny itambarantsika io interet-tsika fa tsy interet-ko, tsy interet-nao, tsy interet Rakoto, tsy interet Rabe. Ary indrindrindra hoa tsika influenceur andafy atoy io. Atsaharo tsika amizay mandrangitsy olo reo ao. Manenty aloha tsika zao, opposition tsika manenty tse ro tsika. Hahay va entraineur hanao composition hanao mondial io sa tsy hahay? Apetranareo eo, ambarandrozy sandrany, zahay tsy hanao sa Rajoely 6 mois, fa lafa tsy manjary io 3 mois, ça fait 24 mois, 18 mois ty anjaranao président. Ka lafa 3 mois tsy mahomby no tsy manjary olo apetranao eo, alanao. Zay ro atao laha tena manam-pahendrena. Raha takitsika amin'ny président tsy handanitsika vahoaky, tsy hanisy fifidiana tokany lany, fa président nahatsapa tsy njazolena nahazo antsika nitsanga i miaro ny généraux io, tsy nitsanga i, nitsanga tsy hanandany na defaran, tsy hananao propagande, tsy hanilany amin'ny fandatsaham-bato ony. Dikan'izay na i koa afaky tsika ala teo lafa tsy mety amitsika ty raha ataony lafa bakeo, fa il faut tsika mijery tseky, miheno, mangala honon-draho izy le olo baka avaratsy reo, fa ambara azy avao: président, ovao le fomba famindra, zahay mila mahita anao. Tsy ho vitanao par semaine, mais au moins par mois iha mba mivola aminay vahoaky hoe zao ty raha nataotsika nandroany, zao ty raha nataotsika tamy semaine, zao ty raha natao. Communication zany raha nimanky tamy Rajoely zany, nimanky tamireo mpitondra iaby iaby reo, fa tsy hoe saky misy mpanao gazety avao iha vo handeha hiteny. Non, on veut pas ça. Ia tsy raha nilanim-bahoaky, tsy raha nifidiana nomea fitokisa satria nahasahy. Dika zay olom-bahoaky iha, dikan'izay iha olom-bahoaky io mila manao tatitra amy vahoaky, ataonao mihoatsy ny solombavambahoaky reo mihitsy aza ty ataonao, ka mba tous les mois mba: ry vahoaka malagasy, ty raha nitakitsika iny ty, fa nivitatsika ty, ro mbo enjehitsika ary ziska amy ty atoy tena ilatsika. Ry vahoaka malagasy, nisy raha mandalo manahaka an'izao ty, volany azotsika ty, raha manahaka an'izao, fa ho lanilanitsy raha toy amin'ny assemblée roa, amin'ny sénat, amin'ny gouvernemanta, de atao zao fomba fanova azy. C'est ça qu'on veut. Zay raha nilatsika mangarahara zao ary andrasantsika amy président zay raha zay, fa tsy hoe 150 millions ny azo famatsiam-bola tsika, 150 millions d'euros hanova téléphérique, fe société français avao koa manao téléphérique io, entreprise français avao koa mitantana izy téléphérique io, fe lafa vita vovolany dra le natao sonia toy iny tsy hainay, fa lafa vita raha iny vonovolany. Zay problème tsika tamy Rajoely io. Pipeline Androy mavandy vatatenako zao mamonjy olo Androy any tous les ans, fa nivolanako depuis 2020, fa niteny teto hoe vandy io pipeline, tsisy pipeline zao ao, fa nasahasaha ty ny azoko atoa, teny fandragita fa nisoapotaky ty ny azoko etoa, jusque niakarako am plateau amy Real TV, nanazavako raha iaby iaby io na fidia karaha vidim-piaina ao, tombotsoan'olo tokany raha tiky io, tombotsoan'olo entourage ny raha président raha tiky io. Tsy nisy niheno fa natao fomeheza, fe fa tsy hiverina amizay tsika, fa nihita hainareo moa ty volan'ny pipeline io hoatrino ihany, 78 millions de dollars pipeline io, fe mo tsy misy na tuyau raiky miala baka Fort Dauphin any ka mandeha jusqu'Androy any. Nitenenina dradradradranay teto ry sy teny halanareo, sy teny io ampidradradradra zany aby na tamy propagandinao, fe fanatisme ka toy koa ndraiky koa tsika nany toy fanatisme amy réseaux sociaux teto, fa niana finiana nataon'ny président investiture nandroany. Mandinisatsetsika manenty ino raha handeha eo, ino ko position hataony eo, mondial ny hatao, de ia sy aby joueur halany eo? Hangalaky ro Messi va io, sa hangalaky ro Mbappé io, sa hangalaky Neymar io, sa hangalaky ia? Laha olo kendry tsika, olo mahay, fa miteny mahay aby manareo atoy zao avao manko ro tsy mahay amy réseaux sociaux toy atoy zao, tsy nianatsy anareo mahay aby aby io. Raha zay mila ambara azy: président, omenay 3 mois iha molonao atsanganao rety a, fe iha président ro ilanay hanao tatitsy seza sermanao nataonao tamin'ny HCC tao. Fa aia ry zalahy, tsy ampy na 24 heures koa fa nasia samboady fametrahana am place ny olo toy président, fa hitanareo Folano, fa hitanareo Hasany, fa hitanareo Ali, fa hitanareo Lily, fa ho hitanareo hatramin'ny lavambodinareo aby anio. Amin'ny farany ho volaninareo amin'ny réseaux sociaux eto na olo hapetraka amin'ny raha zao mo tsy vita soa sy ty anarany, fa nareo atoy fa mahita biby alohan'ny volana, mahita volana alohan'ny biby zao. Bakeo hialatsiny lafa après, bakeo tsy misy raha volany lafa olo miady ba après toy tsy raha fitiavan-dahy hoe tiatiako lahilahy ty, andriako tse androany, miaraky tse zahay androany, matory miaraka aminy aho androany, de hamare zay samy tsy mifankahay. Ty tsy raha hoe tiatiako vehivavy ty ka kotiko tse ty, andaniako vola, de miarahako aminy androany, de hamare koa fa tsy misy raha ilako azy, samy miala zahay. Firenena ro resaha eto, vahoaky ro resaha eto, mandrangindrangy tsika zao. Mahita exemple olo telo reo: Paolo Rosy, Colonel Faneva. Fandrangitatsika amy réseaux sociaux atoa mampiranga vohitsy olo reo, fa ty raha tsy reha koa olo manam-pahaiza, olo be reroy tsy manontany raha marina. Misy olo be ndreo ao, misy manam-pahaiza manahaka androzy ao, misy promotion tsy antony androzy olo reo hoe marina va raha volany amy réseaux sociaux teo sa tsy marina, na compte faky io, fa mitroavy jiaby ro nareo nama tsara. Rajoely virus za manko vo sambaty président ny hitako miala amy Facebook. Rajoely zahay a France atoy la raha mahazo ny Macron amin'ny réseaux sociaux atoa zao ka mahatapaky lalàn-draha, fa nanao ho io iny vote AVC. Raha niala nahazo any Rajoely iny, ohatrany mahazo an'iny koa nareo olo nantenainay, olobe manamboninahitsy ambony, olo mana doctorat, mana ino iny, mitroavitsy nareo lafa misy raha atoa. Zaho hitanareo mitabataba eto ary mivola fe manino aho mandefa message aminareo any? Manino zaho te hiresaka aminareo, te hanontany hoe ino fandehan-draha toy, ino problème io, zoky lahy, sao de misy raha azom-bavaha? Zaho tsy raha olobe, zaho farany zandry ary farany madiniky sady tsy nianatsy. Fe laha mba misy ty raha azo atao resaky, ifampiresaha. Fa tsy hoe lavo raiky nanindritindry toy, hiboaky koa ty raiky bakao. Zaho koa mahery aho fa colonel, zaho koa mahery aho fa doctorat, zaho koa mahery aho fa artiste, zaho koa mahery aho fa influenceur, zaho koa mahery aho fa Gen Z. Mahery pour taille iaby tsika toy io. Na zaho mivola ao aza, lafa zaho naboaky gadra maraindray, hamaray aho naboha IST, afaka maray aho seva ty fananako 4 jours avao na zaho manao mahery io. Lafa niavy amy tsofiko ao menace iny, ia ho vonoa anjare satria fa tsy afaky gadray, fa vahoaky io miola lafa gadra. Zaho nilay a France toy. Fitiava rôho io, rôho koa tiako, aiko toy, fiainako tiako. Bakeo tsinjovy koa ty anako reo, hijaly. Tsika iaby nipiripirina tao, nisolelaky ty nisolelaky, tsika iaby nipiripirina tao mitaty rakena iny, ty tsy eo Rajoely mahery aby tsika iaby. Fa zahay nigadra trois fois toa, nihina gagazo nareo mpivola gagazo ony, zahay nihina lacrymogène toa, zahay nihiany zandaro am polisy am miaramila ao toa, tsy mahery. Fa nareo zany lafa nandroany nareo, lafa niala Rajoely, nahery aby nareo aby io, hamoaky ino aby nareo iaby io, mana ty hevitsy nareo aby nareo iaby io, mahilala iaby nareo, hilala nareo, hilala ny ravimpory. Fa laha ilanareo tsika efa netitety, tsika efa netitetiky. Samy mana ty expérience vécu-ny io. Fa raha tiako hampita avao, mifanajà. De lafa misy raha henonao na misy raha hitanao, mangalà honon-draha. Manantonia soa. Hoe ino raha mandalo toy io? Marina va toy io? Lafa azonao maropototsy io, hoe bakaia resaky toy io? Hoe lala bakaia toy io? Raha marina va toy eo iha vao miresaha, mamboaha ty expiration-nao. Fe lafa mampiboaky koa iha, diniho soa tse raha aboakinao. Hoe jusqu'à havy anao aia. Zaho mivola aminareo fa manana expérience aho fisamboray farany ta Toliara tao. Laha nitolona aho niaraka amy vahoaky iny, olo iabiaby iny anovo mosary noho teritery tsinjazolena iny tafarako ao iaby, misy eo amy 7000, 8000 personnes tafarako ao. Fa lafa natao fisambora iny, zaho raiky avao ty teny. Iaby iny nanisinisy, nanily fenêtre, nanily varavara. Lafa nikaratoratoky ndry kalaky zay lay 18 personnes reny. Nanily fenêtre, nivolana tôbily, nivolana tôbily, zaho raiky avao nifanitsitsitra amy 18 personnes, gendarme nanambotsy ahy rey. Gendarme nanambotsy ahy, nefa zaho ty tsy manakakay amy gendarme hoe nareo ko hoe gendarme ao tsisy dikany, non. Asany iny, nahazo ordre i manaty amboniny ao. Le amboniny ao nanome ordre ao ro hantoniako hoe ia nanome ordre anao, fa ihake ambony atoa ao misy mena amboniny mena, ia nanome ordre anao nampanambotsy ahy 21 heures haly, nampanday ahy a Fianarantsoa any, tsy misy tribunal, tsy misy ino, de amin'ny azy farany ambony ao io zaho miresaky, fa nareo atoa manao lehibe nareo, manao mianatsy nareo, manao mahay miteny nareo amy réseaux sociaux atoa, manao ino nareo atoa, un petit claque comme ça, tsy ho avy lavitsika, fa tefa ratsy ka anao guerre civile, fa tsy raha misy olo matahotsy misy basy etoa, hoe misy basy nareo, na misy kopikopy nareo, na misy mohara nareo, na misy ino nareo, tsy raha misy olo ifankatahotsy zao. Ndra iha mana 50 millions de personnes, tsy raha misy olo maka firy millions de personnes à Madagascar ao nifidy Rajoely io, fa ia Rajoely henany zao? Na ty caleçon ny tavela Taninarivo ao, na ty caleçon ny tavela Taninarivo ao. Fa tsy hoe iha mana inia, iha mana ania, ka mana vahoaka iha, mana nino iha, mana milisy iha, mana ino iha ka mahery. Mihoatsy faherinao fitiavan-tanindraza ao, mihoatsy faherinao fitiavanay io. Laha haiko toy tiako, zaho mahery hidefendre ty vatako. Tsy hifampimenasemenasy eto. Tsy mifanaonao ino ino etoa zao. Tsy hanao zao hoe zaho mana io raha nahatseriky ahy. Zaho manko tsy tiako hiteny ny raha Zokibe rahalahin'ny colonel Faneva fa hoe manana 30 000 personnes ataoko Zokibe. Hainao moa mandoro ala io. Io rahalahy afokasiky. Afokasiky io namboary amin'ino? Namboary amin'ny hazo. Hazo io nitapatapahy nitapatapahy foto-kazo raiky iny e. Ty farany kelikely amin'ny foto-kazo raiky iny manahaka an'itoy. Anaty boîte allumette io, anaty boîte allumette ao misy 40, 70 pièces. Fe raiky manahaka an'itoy avao. Nefa baka miala eo eny hazo toy, nasia raha avandra anabony etoy. Afokasiky raiky toy vatana, afokasiky raiky toy avao, tizy raiky toy. Ataonao ho eo amy boîte afokasiky iny, mampirehitsy ala bevata biby iny. Ataoko angamba mety hainao raha tiako volany zay. Zaho mbo tsy mihitsy satria tsika tsy mbo tsy nifampiresaky. Zaho mbo tsy nanontany anao. Zaho tsy militsy amy problème nareo. Fa laha resaka amy réseaux sociaux eto io rahalahy ro amoahanareo ty pouvoir anareo na ty faherinareo na ty ino. Tsy olo kendry nareo amiko. Tsy olo manamboninahitsy nareo amiko. Classifieko manahaka an'izay nareo lahy ententim-po. Ka igny moa efiny hoe sanatria hoy zaho hoe misy vola any. Ha, olombelo jambany vola, ny alika jabany taolana. Ça, c'est notre chose. Na fidèle iha amy ze mpiara-miasa aminao any. Ça, c'est notre chose. Fa laha raha amy réseaux sociaux atoa, tsy maripototsy, tsy niheninao amin'ny reo ray aman-dreninao, reo zokibe anao, reo promotion anao, reo mpitantana anao reo, ro hamorianao olo 30 000 personnes hampifamonoanao amitsika samy malagasy. Un tizina allumette comme ça, tahony allumette raiky toy avao, boîte allumette io raiky, tsy haiko 70 ou 100 pièces agnatinao, fe raiky manahaka an'itoy. Bakao raha toy koa baka ia? Baka miala bevata biby igny. Ala iny dadasy. 1 hectare, 1 hectare tena 1 hectare. Fe. Izy nalimety raiky teo avao mandoro any ala iaby iaby iny. Ty izy nalimety raiky avao. Baka eto io. Baka miala iny iny. Nefa toy farany kely amy ala iny iny. Ka na alanao marobe, tiarovy fa ndray andro any afo ty izy nalimety teo avao mandoro any ala bevata be iny. Ka zaho manokany mahatonga ahy tsy de miditra anao olo aby manasahasaha anao, olo aby manaratsiratsy anao, olo aby manao ino amin'ny Facebook etoa io. Lafa namoaka an'ireny réaction-nao ireny na fanehoan-kevitsinao ireny, ny fiarovanao ny gendarme ireny, zaho tsy niteny mihitsy, lasa remarquer-nareo. Fa hitako misesisesy le raha, vita te hanao, mandeha te hirôsy, mandeha te hi zokibe Paolo. Zaho aloha jusqu'à maintenant mbo tsy manao zao hoe olo kendry reny, olo manampahiza reny, nandalina fianara reny, tsy handeha hampikorota firenena zany. Fe kosa lafa nahita endrikendrin-javatsy ataonareo aho otrany zay mahatonga ahy misy sasany aminareo nandefasako message, zokibe, ray aman-dreny, honorable, laha mba mety mba afaky miresaky tsika fa misy raha tiako hifampiresaha. Ka laha maheno raha manahaka an'izay, mantonea tseky, mantonea anareo. Ampoliko avao ndraiky, tsika amy réseaux sociaux ato. Laha ohatsy iha, ny tolomanao tsy ho ahy babanao, tsy ho ahy reninao, tsy ho ahy ty anakinao, tsy ho ahy ty anabavinao, fianakavianao ndraiky jiraninao, fa hilanao tombotsoa. Laha ilanao place. Fa laha fitiavanao tanindrazana ny alianao eto antabatabana am réseaux sociaux eto ani taomanao olona andeha andalabe eny io, je te donne ça. Ambelao tsy olo reo hanao ty asany. Est ce que mendriky rozy io ve hitazona le fitokisana omentsika androzy? Hitazona le teny natao? Sa hivadibady lela ka nahazo tselatselaky be letsonoko zao? Eo tsika mahita azy. Fa tsika même pas 48 heures tsika fa itoy tsika rombo rombo. Zaho hono mieritseritsy nahita anareo iaby iaby nahita antsika iaby iaby iny ah firenena vaovao fanovana vaovao rafitra vaovao lalam-panorena vaovao androany nareo toy fa mana diplôme no manam-pahaiza aby nareo hitantana gouvernemanta eo ao fa handeha hanitsakitsaky Lava mare ahiko zay fa hafatsy avao ty ahy. Ry fianakaviana, ry rahalahy, ry anabavy, ry zoky sy zandry, iantsika vahoaka malagasy ambany lanitra rehetra. Fa mihazakazaka ny raharaha mahakasika an'ireo nanabotry firenentsika fa nandositra le olo nanandevo antsika ndraiky iny. Omeo fotoa kely tseky aloha ze eo, handamina ny eo, hihazakazaka amin'ny fiboahan'ny eo, mba hanarina ny eo, hanova ny eo. Fa lahatsika toy androany fa. Lahatsika toy androany fa androany tsika fa mahay kileman'i Rakoto kileman'i Rabe. Mo tsy fotoana izao. Mazava resaky napetraka aminy iny. Zahay mila tatitsy baka aminao laha tsy hahavita par semaine tous les deux semaines par mois zahay président mila mitatitsy baka aminao. Le feonay nahatonga anao nipetraky nahazoanao samboady io eny io. Aiza ho aiza? Iny fa mandeha ary mandeha ao tsy mandeha volana micro fa mila atoro anay io ingo fa mandeha. Ty fo andala koa, io andala io asia preuve hoe toy fa andala. Ny ho avy, toy fa ho avy satria tanjona antsika ho aroy. Zay ro fahendrea. Zay ro fahalala. Atsika handeha hifanasa vangy etoa, ho raniditsika havatsika reo, raniditsika ambadika aroy. Non. Raha misy ananzao, olon Rajoely, olon Ravatomanga, olon ndrozy reo koa ambelatsika hanao asa nataotsika rey. Ary engatsika malalaky reo hanao hevitsy koa. Ho avy koa moa tehendrozy anany io, lasa ho influenceur koa rozy, lasa ho sonneur d'alerte koa rozy, lasa ho mpanohitsy koa rozy, dikan'izay ambelatsika halalaky koa reo. Zay problème tsika voalohany iny, ny problème tsika faharoa, zay problème tsika niakaratsika andalabe. Tsika tsy afaka hanao hevitsy. Ambelao koa le olo hanao hevitsy. Laha ta hanao commentaire raha ataony io hatao. Manahaka ahy manko tsy handany fotoa amin'ny fanehoan-kevitsindreo. Satria tsisy intérêt-ko. Zapevako ze raha mandeha eo. Hitako aby ny raha iaby eo fe zapevako. Zay. Zay nanahiko zay. Lafa tsisy dikany le raha, tsy manjary le raha, miala tena. Ambelao koa rozy hiteny, rozy ananzao lasa ho fliancer, rozy ananzao lasa ho mpanao attaque koa, ha maharary ny verset zao. Fa ty iboahantsika am problème tsika toy tse ro ataontsika. Hitanao zao henany maro retoa. Retoa zao misy ino bôsibôsy man qu'est-ce que j'ai rien à foutre de ça? Zaho mamoaky ty foto-kevitsiko etoa, mamoaky ty opinion-ko etoa. Ka na midradradradra manomboka henany eo jusqu'à maray ty message noho ty ompaompa ndraiky ino. Non. Nanomboky niaviako andafy atoy zay ompaompa nahazo ahy depuis 2023 zay jusqu'androany toy, zaho zay fa nangina ty vavako fa nanenty avao manahaky olo iaby io. Je m'en fous de ça. De za voalohany, olo tsy nateraky reniny tsy nateraky babany matoa tsy asehonao tarehiny. Matoa izy tsy hivandravandra direct amiko fa manao compte miafina. Ndra iha manome vaovao, ndra iha manompanompa ahy, ndra iha manao ino, qu'est-ce que, ignorevako hoe tsisy dikany. Satria iha raha tsy manisy dikany ty vatanao miafina ambadiky raha ao iha ka. Qu'est-ce que j'ai rien à foutre de toi. Ka tsika mba tokony ho modely koa tsika henanizay. Raha tsy nizaka mpitondra teo reny io, demokrasia. Ka maneho modely tsika hoe tsika koa niady ho an'ny demokrasia dia tsika koa mila mahazaka demokrasia. Lafa misy demokrasia miboaka eo, valio laha tianao ho valia laha asianao valerany. Fa tiarovo, olo ao namany 100, mba tsy hivolanako telo. Fa lafa demokrasia raha aboakiny amin'ny réseaux sociaux eto io, valianao, lasa mananda, dika zay iha, mi-credible olo. Manome lanja olo iha, mamaly any raha io iha, hampalaza olo. Mitombo flowerany, mitombo ty mpanaraka azy. Fa laha ignorenao, tsy asianao valiny raha resahany eo, olo ny 100 androany io mbo 100 avao jusqu'à vola raiky manaraky re. Fa laha io vo toherinao no resahanao raha volaniny io, asianao lanjany raha volaniny io. 100 androany, hamaray avao efa mily. Laha olo mbo tsy mivandravandra aminao, mbo tsy miresaka aminao direct, tsy manao dialecte aminao, tsy manao dialogue aminao direct, ignorevo, ignorevo, aza asia dikany ty momba azy. Ka ampitiko avao, ampolimpoliko, hum. Alamino nareo le raha, mila mifanaja tsika, tsy mila mandrangitsy olo tsika ka mampiely vaovao tsy manjary atoa tsika satria mahatohina ny sasany, tolo tsy mahazaka demokrasia manahaka anay etoa tohina lahatsasy ty resaresaky tsy manjary anatin'ny raha toy etoa. Zay nahatonga hitanao zao tsy io ampoloko ndraiky fa exemple raha misy, hitanao tsy ivolanako faneva io, tsy ivolanako Rossy io, tsy ivolanako Paolo io. Fomba fijeriko na ny tenanako lany ha. Olo nianatsy olo raha retoko compte faky no resaka zao mampitroatra androzy. Fe mbo tsy azoko tena marina amindrozy matoa aho tsy mivola. Mbo tsy nanao dialogue amindrozy aho hoe ino raha toy io, manao akory raha toy io, ino tena marina aminy. Za koa tsy handeha hanontany Rakotonora be. Zaho le olo victime ro antoniako. Mi-sentir victime anie i matoa meloky. Ary mahatohina azy le raha mandalo matoa i miteny. Ka zay mila antsakà io. Zokibe, mon colonel, honorable. Docteur, sy ny sisa sy ny sisa. Ino to io, misy ino, qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui va pas? Mba afaka hazavanao kelikely va lahy? Te hanazava moa i. Miarahaba soa, arahaba tsara miheno tegna. Tsy hanazava i, ça ce sont les oignons. Tsy iha militsy am-pataloha teriny. Laha hitany lala mety no mendrika hampiboaky firenenao, araho tarehiny io, ambelao tarehiny. De ho hita eo. Ka zay sy zay fa andro haly ambarako avao ty haiko zay satria le hany moa video iny tapaky, ambarako avao satria tsika ato manaly efa mihoa-pefy, tsika koa lasa raha tsy nizaka ry Rajoeliny nanampenam-bava antsika tsy nasiantsika droit sasy iny, lasa tsika ndraiky koa militsy anatiny any, mi-integrer ao koa tsika henany. Ary tena ivavahako mafy président ntsika ao mba tsy hanahaky ry Rajoely reny ka hoe président ny Facebook. Io moa niafarany nanao amour à distance reny. Nanao mama saosy na papa saosy azafady. Manao télétravail. Ka irariana président io mba tsy ho président ny Facebook, président ny réseaux sociaux ty na président ny haino aman-jery. Non. Asa leroa ro atao miaramila natao aty e. Zay ro raha ilanay. Hainay hoe miaramila zany tsy hitsoaka an-dahara ary tsy himpody ary mitazona teny ataony. Zay no enga zay no ela fa mety misy ny tohina, mety misy tsy mahazaka am raha resahiko iny fa trop vérité le raha volany de mety tsy ho zaka ty sasany fa ialako tsiny laha ohatsy tsy zakanao fa laha mampeloka anao koa le aravoho amiko helokinao io de mifankahita eo tsika. Fa laha mampieritseritsy anao no afaky eritseretanao raha volaniko iaby io, calmevantsika tse ze toy. Miala antsika firenena iaby iaby henany zao. Lahy toka henany zao Madagasikara. Dika izay, ny hitsanganany tsy halavo lahy toka io ro tokony hataontsika. Firaisankina. Fanarenana, fanovana, fitiava, tanindrazana, zany raha ataontsika tsika aloha de ho hitantsika eo ty ambiny bakeo. Mankasitraka mankatelina, miala tsiny aminareo na mihalihaly ty video ty fa manary fa deux trois jours manko hitako raha mandalo aby atao de tsy maintsy mamoaky koa tena ty opinion tena, miteny koa tena ze raha tsy mety. Indrindrindra oa fa tsika influenceur ato ndreky sonneur d'alerte arahin'olo maro tsika. Lafa tsika hivola hoe hena toy. Hitanao zao lafa mivola hena toy le tanjahiko ao hena toy na iha baka reo mivola kirda iny volaniko hena toy. Fa tsy hoe raha toy alohako atoa io tsy jereko na ino na ino fa tonga de mivola hoe hena toy. Olo ambalika roa amizay mivola baka hoe ah kirdan raha antananao ny PDG Andry Biahary. Eo koa lafa baka ah ah miala tsiny fa kay raha ty kirdan fa zaho lasa tsy credible tsika. Zay fa manao veloma antsika soava mahandry aby. Mirary soa ny filohantsika iny ary mirary soa antsika vahoaka malagasy koa na aty andilambato zay na an'antanindrazana k'aza manenky ho sarahan'olo vaza sa tsy ka misarasara-baza zao tsika fa union tsika le hany iny nahavy force iny. Ino ro tazomintsika, ino ro ataontsika. Tsy tsika ndraiky koa ro hifandonandona etoa, hifampikôzikôzy etoa, c'est pas bien ça.